Mankafaliana tompoko lasy tompoko vavy no anaterako ny araba feny firaritso ho antsika rehetra ny tokantrano any amin'izao fotoa ny fampalalam-baovao atoandro ny radio telenakay izao manasantsika rehetra ihany koa anaraka hatramin'ny farany ny antsipirim-baovao ny tsangadravatra izay misy eto an-tampon-tanàna ny mahajanga no entsika amin'ny santatra izay vaovao izay amin'ity androany ity namitolagaga ny maro sy nanaitrany maro ny fahitana ny avion ny fiaramanidina iray izay ateo ampitany Notre-Dame androany maraina tsy misy nafantatra ny olona nandalo tamin'ny fisiny ity avion ity afa ny fanadiadina izay ataony mpanao gazetinay no anambara amintsika inona marina no antony na tonga ity fiaramanidina ity ateny amin'ny apitany Notre-Dame izay ho aratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny sitraka rarinjatofo. Napetraka ny maraina teo eo amin'ny rond-point ny Notre-Dame ny fiaramanidina lehibe iray izay efa nipetraka ela tao Amborovy. Mampanany sasany amin'ireo mponina eto Mahajanga nefa any mety tsy fahafehezany eo anivon'ny commune ny fiambenana na ny fiarovana ny loza mety iseho ateraka ity fiaramanidina ity izay mitoetra manoloana ny Notre-Dame io. Zavatra ohatr'izao mantsy risque be ny sécurité zao zavatra zao zany tokony atao enjana tsara mihitsy le sécurité satria mantsy zao le tiako apetraka ty tsy resaka hoe zavatra atao azo atao kinangananga fa zavatra tena réel mihitsy ty avion tena nandeha fa noho ny fahasimana dia tsy nandeha nefa misy lanjany be zany ty avion ty mavesatra moa izy apetraka eto ampovoan-tanàna koa zany le izy azonareo dia mila tena mandray fipetra entitra be zany be ny tanàna amin'io amin'izay mba tsy siny loza amin'ity farantaona ty zay ny ahako fotsiny zany amin'izao fa dia eritreritra aloha tsara le eritreritra hoe andravaka ny tanàna izy mpiaingo ny tanàna tsara le eritreritra zay fa sécurité satria ny olona zao manantena hoe te haka sary amin'io misy ny olona zao te hanantona eo te hikasika an'io satria mbola tsy nahita an'izany maro ny olona mbola tsy nahita avion dia zao izy tsara le eritreritra fa le sécurité zany tena tokony ataony enjana tsara le sécurité iarovana an'le accident mety hitranga raha sanatria misy camion mety andalo hipetaka reto le elatra lava be reto amin'izao mantsy mbola tsisy elatra mandeha amin'izao io fa rehefa hipetraka eo vao tena surpoids be zany le avion io satria raha vao misy rivotra mafimafy tsika zao efa saison de pluie io raha misy rivotra mafimafy zany io tsy maintsy hetsika mantsy io zavatra io zay le teniko hoe le sécurité an'io zavatra io amin'le vahoaka mila ataony za zao tsy mahita hoe ahoana ny sécurité ohatran'ny hitanao manantona tsy fantatra atsika le zavatra misekoasika. Gaga sy talanjona avokoa ny mponina raha nahita ity fiaramanidina ity ny maraina teo niteraka tsaon mihitsy aza fa hoe misy fiaramanidina latsaka amalona ny Notre-Dame. Anisany koa anefa ireo nakasitraka izao zavatra niseho izao. Raha amiko manokana zany io mety fa na amin'ny hafa indray zany tsy fantatra. Ary any fantatra ary tsy azo lavina dia tsangam-bato ny KB8M anay ilay fikambanam-behivavy ny 8 mars itoerana nametrahana ilay fiaramanidina io. Raha nanontaniana nefa ny filohan'ny fikambanana dia tsy nisy akory ny firesahana tamin'izy ireo mialoha fa ny maraina teo izy ireo vao naharay taratasy fampafantarana fotsiny ihany. Izay no zava-nisy teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga eo amin'ny Notre-Dame eny amin'ny rond-point no nisy io fiaramanidina io saika nametra-panontaniana avokoa na ny mpandeha tongotra na ireo miaraka amin'ireny fiara fitateram-bahoaka ireny amin'ny fisiny ity fiaramanidina ity ny komina ambonivohitra Mahajanga no tomponantoka amin'ny fametrahana azy raha ny vaovao voaray fa ny vaovao avy eo anivon'ny fitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga kosa dia nisy ny ezaka nataony ATT sy ny tompon'andraikitra ny fitaterana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny fisavana ireny vitra mainty izany hoe nisy ny fisavana ho an'ireo fiara eny amin'ny topo fiantsonana nasionaly eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga tsy afaka nandeha ny ankamaroany ireo fiara raha tsy nanala izay vitra fumée teny antoerana izay nisy anefa ny karazana fifamaliana teo amin'ireo tamin'ireo mpamily sy ny tompon'andraikitra nanao izay fisavana izay ho rahantsika ny fanampanazavana rahantsika amin'ny sitraka rarinjatofo. Miisa 2:10 ireo fitaovam-pitanterana nanatanterahana fisavana izay nataony eo anivon'ny ministera any fitanterana sy ny famantarana ny atoetry ny andro izay nitarihany atalehany kabinetra nyity ministera ity any andro ny alakamisy fa 8 ny volana desambra taona 2024 teo.
teto taptananany Mahajanga no nanaovana ireo fisavana ireo tamin'io andro io. Ministera moa zany fantatsika fa isan-taona amin'ireny période vacances ireny izay miakatra ny teo any accident sy olona mampiasa ny lalana sy ny sisa dia nanapa-kevitra ministera tamin'ity taona ity zany nanamafy ireo fanaraha-maso zany resaka sécurité routière manerana ny nosy fa tsy lataka amin'izany efa Majunga zany mitanjona amin'izany moa dia mitsisy ny accident na farafaratsiny zany mampihena ny taux d'accident zany mandritra n'ireny fety ireny satria matetika zany isika amin'ireo fety ireny dia somary manadiny any ireo le fepetrarehetrarehetra tokony raisy dia izay amin'ny ministera dia manara-maso zany misy point vitsivitsy anjalefanay zany manara-maso ireo tsy fanaran-dalàna rehetrarehetra dia minterpele sy manoro hevitra ihany koa ny zavatra tokony atao rehetrarehetra zany ho an'ny mpampiasa lalana rehetrarehetra. Miisa 7 ireo fiara mitondra fitaratra miloko mainty, 3 kosa ireo olona mitondra fiara tsy manana permis. Raha toka miisa 2 ireo mpitondra moto voasakana noho ny tsy fanaovana aron-doha. Raha ho an'ny bajaja kosa indray dia miisa 2 ny bajaja tsy manana carte violette, 2 ny bajaja tsy manana assurance izay efa assurance alandato no ampiasainy, 2 kosa ny tsisy licence sy patente. Nisy ihany koa ny fanentanana natao an'ireo mpitondra bajaja ireo mandritra izao vaninandro fety izao. Zany hoe tokony atao zany mifomona amin'ny toerana izay mampiditra rehetra toy ny ao anaty sampanan-dalana, anaty fiolanan-dalana, anaty rond-point dia tsy tokony ataontsika koa zany le misisisika eraky ny embouteillage ary tsy tokony ataontsika koa zany le fiarana koa fampitantana ohatran'izao. Ary itsika zany rehefa hivily mba mialoha kely zany mba fa manao clignotant fa tsy tonga dia miverina tampoka be reny fa mampiditra. Matetika zany tsika hivily ankavanana nefa tsika zany manao clignotant à gauche. Ya, dia rehefa andehanana mafy moa dia efa tsy lazaina mba mandeha moramora fa tsy mitondra entana be reny satria ity bajaly ity zany natao tondrana olombelona fa tsy natao tondrana entana. Izay zavatra izay no natao mba hiarovana ny fijery efa tampotananany Mahajanga makasitrana. Marina fa miisa 3 ireo mpamily bajaja voatery nandraisana fepetra noho ireo tsy fanaran-dalàna ireo. Raha toa kosa ka nalana teo eo ny arona mainty amin'ireo fiara manana fitaratra miloko mainty ireo. Samy nahazo ny sasa azy avokoa ireo rehetra tsy nanara-dalàna. Mbola mitohy teny amin'ny atobim-piantsonana Aranta moa ny asa ho an'ireto tompon'andraikitra eo anivon'ny ministera ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro ireto any arivan'io andro ihany. Nahitsinao avy any tokantrano avy hatrany ny fanadiadiana izay nitaterana taminao teo iny fa ny fidinana ifoto nataony tompon'andraikitry ny fitaterana eto taptanana ny Mahajanga avy ao ny ministera ny fitaterana mikasika ireo fitaovam-pitaterana ataptanana izay naratsika teo izay fa efa voalaza teo kosa dia nisy ny fifamalina ateo amin'ny tompon'andraikitry ny fitaterana sy ny ireo mpamily izay nisavaina tao amin'ny tompo-fiantsonana nasionaly any Aranta omaly. Nisy ny dinana ifotony nataony tompon'andraikitra avy ao amin'ny fitaterana izay ka natonga ny fifamalina izay ho rahantsika ny fanampanazavana iarahantsika amin'ny sitraka Rarinjatovo. Anisan'ny fifamalina teo amin'ireo mpamily mpitatitra nasionaly teny Aranta sy ny teo anivon'ny ATT omaly nandritra ny fidinana ifotony nataony ministera ny fitanterana sy ny famantarana ny toetrandro nanatanteraka ny asan'izy ireo teny amin'ity zotra nasionaly ity. Ao an'ireto mpamily reto dia tokony isy ny fifampiresahana fa tsy tonga dia iantso ampitandro ny filaminana avy hatrany ny eo anivon'ny ATT raha toka misy zavatra tsy mety nataon'ireo mpamily ireo. Fomba le zavatra aseho teto mandany fifamalina teo amin'ny sofera sy ny tompon'andraikitra sy amin'ny ministera teto resaka fumée. Ny sofera tato aminay zany mba niaro an'ilay sofera tao amin'ny kofomady le fumée mba miaro anay ny andalana amin'ny torabaton'ny dahalo sy amin'ny mpisobatsy ny andalana dia namaly an'iny resaka fumée zany le sofera anay dia zay no natonga ny ministera nampijanona ilay tomobile anay teto dia mbola noentina tany amin'ny polisy le sofera. Dia lasa malahelo zany satria le voyageur mandrary sorena aminay hoe le matavoyage mihitsy zany ny tarabe ny départ tsy avy aminay ny matara an'ilay départ fa resaka tsy fifakazony hevitra teo amin'ny resaka fumée zany ny problème aseho teto maly.
nanambara ihany koa reto mpamily reto fa nisy ny fanavakavahana nandritra izao fidinana ifotony izao satria nisy tamin'ireo fiara no nanana fitaratra mainty nefa dia navelana andeha ihany tamin'ny androny omaly tao kosa ireo voatery tsy maintsy najanona no ny fisiany io fitaratra mainty io eo amin'le resaka vitre fumée manko zany rehefa samy tomobile mitatsa dia amin'ny reny cadre national dia tokony ampitoviana daholo zany lalàna amin'ny fe aminazy satria zany misy le asorona le fumée misy tsy asorona le fumée anisy ihany moa ny fifandaminana tena toerana nandritra io fotoana io ana dia tonga teny ary ny emo sécurité nandamina ny zavatra rehetra ka afaka nandeha namonjy ny azotra makany Antananarivo ihany ilay fiara izay nampisy ny olana ny fandaminana amin'ny fety ny fandaminana ny fifamoivoizana mandritra ny fety no antony nanaovana izay etsika fisavana ho an'ny ireo fiara eo amin'ny tobo fiantsonana nasionaly izay raha nambara ny tompon'andraikitra nandritra ny fanadiadiana dia ny coopérative rehetra no andraisana andraikitra amin'izay fisavana izay fa misy ihany koa ny filazana fisaorana izay voaray eto ampelantanana amin'izao fotoana izao fisaorana Andriamatoa Rakotoa Rivony Alain sy Ramatoa Rantalalau vadiny sy ny zanaka amanjafy rehetra ny fianakaviana iray manontolo dia maneho etona ny fisaorana sy fankasitrahana ary fankatelemana ho anareo namana sy tapaka sakaiza ary ny fokon'olona tsy akanavaka izay tonga nampahery nampionina sy nanotrona ihany koa tamin'ny fahalasany ava-malalanay tompokolahy Rakotoa Rivony Fabien nantenaina izay hava-malalanay tsy fonay ialana tsiny ihany koa ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra Andriamanitra manankaripasoavana ny no anome soa atsika sy anome ny rariny ho atsika rehetra misy ihany koa ny filazana avy ao amin'ny université ny Mahajanga no ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomeny ireo mpianatra voakasika ny conseil de discipline na ny codis tao amin'ny université ny Mahajanga dia iangaviana izy ireo mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny secrétariat ny présidence kakal izany dia mba afana mandefa ny vali ny codis amin'izay rehetra voakasika izany marina fa tsy maintsy alefa lettre recommandée amin'ny postra ny valiny codis io fa tsy azo resina antanana misy ihany koa ny filazana izay omeny teknisiana ho atsika rehetra any tokantrano any rehefa aveo miverina eto tsika manohy ny fotoan'ny fampalalam-baovao Suivant la décision prise par le conseil d'administration de l'université de Mahajanga lors de la réunion du 1er décembre 2017, il est porté à la connaissance des chefs d'établissement, des directeurs de formation, des enseignants-chercheurs, du PAT, des étudiants que la prise des activités pédagogiques est fixée au 8 janvier 2018. Les soutenances de thèse ou de mémoire et les stages peuvent reprendre à partir du 12 décembre 2017. Toutefois, le retour au logement ne sera effectif qu'ultérieurement, après la réhabilitation des infrastructures. Faite à Mahajanga le 4 décembre 2017, signé par le président de l'université de Mahajanga, professeur Rakotoa Rivony Andrianoun Emmanuel, et le président du conseil d'administration de l'université de Mahajanga, M. Anila Zaza Olivier. Alain sy Ramatoa Rantalalau vadiny ny zanaka amanjafy rehetra ny fianakaviana iray manontolo dia maneho etona ny fisaorana sy fankatelemana ho anareo rehetra tapaka sy namana
izay atonga ny dodododo sy nampahery tamin'ny fahalasany ava-malalanay tompoko lahy Rakotoarivony Fabien nantenena havanay tsy fonay ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso noho ny afenondrano be loatra. Andriamanitra manakaripasoavana ne no amalisoa anareo sy anome ny tsara anareo rehetra. Metoy ny fotoany fampalalam-baovao fa ny ako ny fetiny Noely ny 15 ny volana Desambra lasa teo iny dia nisy ny etsika izay notanterahan'ny asimokely sy ny fikambanana izay miaraka amin'ny fanomezana ireo ankizy sy fanomezana ho an'ny ireo olona eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga teny amin'ny fokotany Malavolo teny amin'ny fokotany teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga etsika efa fanao ity etsika ity mba afahana manampy ireo ankizy sy manampy ihany koa ireo olona sahirana izay nokarakarainy izay asimokely izay hoaratsika ny fanampanazavana teo ny micro ny Anise Rasimandimby. Nizara kilalao an'ireo ankizy be dia be ato amin'ny fokotany Mahabibokely Asimokely sy ny vadiny mba amalifaliana an'ireo ankizy ireo amin'izao fetiny Noely izao. Teto amin'ny Maison des Quartiers Mahabibokely no nizarana izany tamin'ny sabotsy 17 ny volana Desambra teo. Vahoaka amanjatony maro no tonga teto nanotrona sy nisitraka n'izany fizarana kilalao avy amin'ny Asimokely sy ny vadiny izany. Ankizy andro firesakena zanak'olona dia nitanjona tena boavana firesakena sy fifankatiavana hoany zanaka Mahabibokely tsirairay. Nampiriveny andro hafa hoe zanaka Mahabibokely tsy maro fa tokana ihany. Zanaka Mahabibokely nao dia olona raiky zafatry hoe misarasaraka zanaka rana zanaka rana. Betsaka zao fokotany anaovanay. Ohatra hoe zao rapitro any Aranty, afaka pitro any Ambomandamina. Fa ny antony ana tena ouverture ohatra quartier. Ny avina iato tsy maintsy mianga avy aminay zay dia mandeha amin'ny quartier rehetrarehetra. Nanoana n'ity etsika ity akaiky ihany koa ny fikambanana Kaza Mamaly eto Mahajanga. Tonga teto ihany koa zareo nandritra n'ity fizarana kilalao ity. Ankoatr'izay dia nisy etsika maro isan-karazany no natao teto amin'ny Maison des Quartiers Mahabibokely toy ny hira maro isan-karazany tena fialam-boly tanteraka tamin'izao fetiny Noely izao. Mazava ho azy raha tazana eo tintenay satria zanaka Mahabibokely tsy mitapidrano ary asimo zanaka Mahabibokely tsy mitapidrano koa ka rariny dia raro raha zay raha manotrina azy amin'izao asa soa zay tao amin'izao mahafaly anay ary ravoravo zay ary manohana anazy amin'izay asa soa zay tao engany mbo bebe zao zavatra tony ary miaradia aminazy hatrany farany manomboka amin'izao ka hatrany farany zay zavatra taony asimo tsy maintsy hitanareo eo ihany zao zay di satria mahafaly anay tanora dia tanora nefa mahavita zavatra be mihoatra lavitra ny rehefa zokonjokony ka mahafaly anay ny manohana toanana zay manao ary engany mbo vita bebe tsy nijanona izy aminay hoe olon-dehibe le bajaj fa miasa fa mba nijery ankizy manerana ny fototany zay matsaro zay hoe tsy mitsara menatra zay monsieur le président amin'ny asa soa nataonao tena matsaro zay fa mananamana mendrika zay mananao monsieur le président amin'izao zakataonao zao ka zay mahatonga zay zany anoana ary ampaheranao mandrakariva kilalao tsy mijanona treto ihany ny etsika ara-sosialy fa mbola maro ny fandaram-potoana izay eo atao hoy ny fanazavany Asimokely sy ny vadiny.
izay nokasika ny asa sosialy izay no tanterainy asimokely sy ny fikambanana aza mamaly etataptanana ny Mahajanga efa ao anatin'ny vanim-potoana ny fety kosa no misy atsika amin'izao fotoana izao anisany manahirana ihany koa amin'ny vanim-potoana tahaka izao ny fisiny ireny entana landaty etataptanana ny Mahajanga ireny misy araka izany ny olona izay mpanararoatra misy ihany koa ny tsy fananina amin'ny fiparitahany ireny entana landaty ireny niezaka ny nangataka fanazavana tamin'ny tompon'andraikitra mikasika manaramaso izay entana landaty izay ny mpanao gazety inona no fepetra tokony raisin'izy ireo amin'ny fiarovana ny vahoaka amin'izao vanim-potoana ny fety izao hoaratsika ary ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Anise Rasimandimby. Fotoana mampitobaka ny entana landaty eny an-tsena ny fety sahala amin'izao manoloana an'izay dia mitoy ny ezaka fanarahamaso an'ireo entana landaty ireo izay tanteray ny eo anivo ny sampandraraparitry ny varotra sy ny fanjifana eto Mahajanga. Miakatra ny filagna mikasika ny bonbon biscuit satria samby tianao fety amin'ny fianakaviagna aby ny rehetrarehetra ka mba manano metimety kofa tonga ny fety dia igny zany fotoagna agnararaotany sasany mampiditra zavatra tsy conforme ka eto an'izay dia efa mampafantatra sady mandeha niezaka fagnarahamaso an'io atao ny direction régionale du commerce fagnarahamaso ny produit non conforme denrée alimentaire ny tenenintsika eto dia ka magnentagna antsika jiaby samby omelo amin'ny fanjifagna regny zavatra tenenintsika renio na bonbon na biscuit na chocolat satria matetika ataon'zareo mora le izy dia atsika zany vasintogno zay mora zay ndraikindraiky agnatin'izy io nefa misy zavatra tsy dia conforme ka magnentagna atsika miattirer attention antsika mba hijery tsara atsika alohan'ny anjifa zay zany voalohany raha mahita atsika zavatra tsy azoazo anto amintsena alohan'ny anjifana jerena tsara hoa raha hita fa tsy metimety le izy na tsy azoazo antoka dia mampafantara aty amin'ny direction régionale commerce tompon'andraikitra voalohany mikasika an'izay mba hahafahantsika mandray andraikitra. Raha raha ny lalàna mifehy ny varotra sy ny fanjifana eto Madagasikara ny fivarotana n'ireny entana landaty ireny azahoana sazy izany rehetra izany ho iatrany ny fanazavan'izy ireo. Denrée alimentaire regny tsy maintsy misy certificat de consommabilité azo amin'izy regny ka misy date de péremption aby zany amin'ny emballage zay misy aniregny denrée na biscuit io na bonbon io na chocolat io na yaourt ka eo zany atsika tokony melo teneniko nareo raha manana fahazarana zany atsika raha andeha anjifa na hividy reny entam-barotra regny ino na jus de fruit dia jerena tsara hoe manakory ny date de péremption an'le izy fepotogna farany ahafahana manjifa an'le izy satria mety vadika poizina reny sakafo regny raha tsy tafiditra agnatin'le date tokony hinanagna azy zany no anjifagna azy. Asa efa fanao andavanandro ny fanarahamaso ny entana landaty hoy ny fanazavany hita le paritry ny varotra sy ny fanjifana eto Boeny mitoy izany hatramin'izao afaka mampilaza amin'ny tompon'andraikitra ireo zay mahita na mahatratra anireny tranga ireny eny an-tsena. Mbola eo amin'ny tontolo arabarotra izay atrany fotoana ny mampandeha ny fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'izao vanim-potoana itenenantsika akaiky ny fety tahaka izao raha ny fanadiadiana nataon'ny mpanao gazetinay teny an-toerana androany nijery ny vidin'entana sy fandehana ny entana na ny PPN na ny fitaovana ilaina amin'ny fiainana andavanandro hoaratsika ary ny fanadiadiana amalo ny fanontaniana ahoana ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro amin'izao fotoana izao hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Anise Rasimandimby. Tsy nisy fiovana ny vidin'entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro eny an-tsena amin'izao fiatrehana ny fety ny faran'ny taona sy ny taom-baovao izao ny teo amin'ny vary ny lafarinina ny ronono ny menaka ary ny siramamy no nanontanianay teto amin'ny tsena ny Marolaka nambaran'ny mpivarotra fa fotoana mampandeha ny tsenan'izy ireo izao fety ny faran'ny taona sahala amin'izao. Tsy niova ny vidin'entana mbola izy foana siramamy 12 000 dia 11 000 menaka 18 lafarinina 10 000 nono 16 000 12 5 32 5 30 000 plomb vary 9 000 mahazo ny tsena zao amin'izao mbo metimety kely satria fety ny andro
mifanohitra amin'izay tanteraka ny zava-misy raha ho any ity mpivarotra iray eto amin'ny tsenany Analakely ity nisy fidinana ny vidin'ny PPN eto aminy raha ny filazana kanefa mbola ratsy hatrany ny tsena. Ny kilo la farine zao taloha izy 11 000 francs fa amizao izy efa 10 000 de siramamy 12 500 francs izy teo fa amizao izy fa 12 000 de ny litre menaka 20 000 taloha fa amizao izy 18 000 de fa mora zany. Mandefa amin'ny kilo zay 9 000 tena tsara. Betsaka ny importateur de automatique midina vidiny entana efa be dia be zany ny importateur mahatonga entana de tonga de midina somary midina kely ny vidiny. Tsena ndraika de tsena tsy mandeha tsy fety sy tsy fety fa tsena tsy mandeha fa ny olona tsisy vola amin'izao. Ny teo amin'ny vidiny atody amin'izao fety ny farany taona sy taom-baovao izao tsy misy fiovana. Tsara ny tsenan'ny mpivarotra satria betsaka ny mpanjifa azy ireny. Misy eo ihany ohatrany teo aloha foana tsy de lafo tsy de miakatra firy zany. Mijanona eo amin'ny 700 eo foana ny ngeda de 500. Tsy de maro ny maka amin'ny 500 fa amin'ny 700 zany tena betsaka de amin'ny 700 700. Mandeha ndraika izy aloha tena mandeha ny tsena fa ny vidiny entana tsy miakatra firy le olona koa sisy vola firy. Tsy ny eto amin'ny tsenany Marolaka ihany fa itovitovizana ihany ny vidiny entana amin'ireo tsena rehetra izay misy eto Mahajanga amin'izao ankatoko ny fetin'ny farany taona sy ny taom-baovao izao. Marina fa ireo entana ilaina amin'ny fiainana andavanandro izay voatanisa tetso ambony no tena ilain'olona amin'izao fotoana ny fety izao raha ny fanazavana azo tamin'ireto mpivarotra ireto hatrany. Ny eny amin'ny fokontany Ambalavola kosa dia mampimenimena ny mponina eny an-toerana sy ny komity pokotany ao amin'ny fokontany Ambalavola ny fomba fiasan'ny ireo mpamily camion na ireo camion mpitatitra fasika sy mpitatitra vato ireny. Omaly dia nisy ny vokadratsy nateraky ny tsy fanarandalana izay nataony mpamily camion sy ny mpamily ireo fiara mpitatitra fasika sy vato izay mandalo ao amin'ny fokontany Ambalavola izay. Misy araka izany ny tatitra sy ny ansoavo ataony komity pokotany eny an-toerana horatsika ary ny fanampanazavana. Camion iray no nanimba ny lakan-drano sy nanimba ny fefin'olona teny amin'ny fokontany Ambalavola omaly lakamisy 7 ny volana Desambra 2017. Raha ny voalaza ny vahoaka teny an-toerana dia tsy nijanona io fiara lehibe io raha vao avy nanimba ireo fananam-bahoaka ireo. Mitaky ihany koa ny komity pokotany eny an-toerana ny mba ilazana eny anivon'ny fokontany raha ohatra ka ampiasa ny lalana ireo fiara fitaterana fasika sy fiara fitaterana vato. Fangatanay de mba mangataka anareo zay soferan'ny tômôbila ty nanimba n'io inona izy ty fananam-panjakana io zany fananam-pokon'olona mba ho tonga eto anivon'ny fokontany anareo anamboatra n'io lalana io kanal simba io zay tefa fangatanay zay. Raha ohatra ka zanareo zany tsy tonga ty tompoko de miala tsiny fandray andraikitra zay fokontany. Miantso ireo fiara ireo ihany koa ny komity pokotany eny Ambalavola mba anantona eny anivon'ny fokontany ireo tompony ireny fiara ireny ifampilaza sy ifampiresaka amin'ny fampiasany ny lalana eny amin'ny fokontany. Angatana nareo zany mba mandalo eto anivon'ny fokontany misy afantaranay le lalana ombanareo satria maro be zany le lalana simbato. Le kanal tokony tsy andanany camion satria io kanal simbato io zany de tena kanal tokana fotsiny fa tsy hoe kanal anankiroa zany tetezana anankiroa. Ny fanajana sy ny fitandrovana ny fananam-bahoaka no antony nandraisana ifepetra io raha ny voalaza ny lefitry ny lehiben'ny fokontany eny amin'ny fokontany Ambalavola. Izay nokasika ny fokontany Ambalavola fa ny fokontany fiofio izay mifanefitra amin'ity fokontany izay voalaza teo iny dia nisy ny etsika fanaovana ny karapanondro sy ny kopy faobe izay notanterahana tamin'ny fokontany 4 teto ataptanana ny Mahajanga ho an'ity fokontany fiofio ty manokana dia nisy ny ezaka nataony fokontany ary mavitrika ihany koa ireo mponina eny anivon'ity fokontany ity nanatanteraka izay fanaovana kopy sy karapanondro faobe izay ary voasokajy
ao anatin'ny faritra iva ihany koa ity faritra fifio ity ka nisy ny fampilazana sy fanentanana nataony lehiben'ny fokotany eny amin'ny fokotany ny fiofio hoaratsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny anise rasy mandiby tsy latsaky ny zato ireo olona nanao an'ilay fitsarana mitety vohitra na ilay fanatanterahana ny karapanondro sy kopi mamaimpony raha ny eto amin'ity fokotany ny fiofio ty hatramin'izao tsy mifarana treo anefa izany fa mbola mitoy ny antsoavo an'ireo zay mbola tsy nahavita tanteray ny lehibe ny fokotany ao antoerana manentana azay mbola tsy manana ny kopi sy karapanondro de tongava ty amiko fokotany miaraka amin'ny photocopie-ny reo vavolombelona anankiroa zay manamarina zay sy ny vatatenany zay misy taratasy tsy maintsy soniaviny aty manarak'izay dia ho an'ireo zay manana kopia ihany koa nefa mbola tsisy karapanondro na be taony io na kely taony io de tongava aty de miaraka amin'ny vavolombelona anankiroa ihany koa tsy ny photocopie-ny karapanondro fa zay ty fokotany mandraikitra ny zavatra rehetra zay koa zava-dehibe satria ny olona tsy manana karapanondro tsy manana kopia zany de tsy olombelona satria zay maolona ny olona de mifananana karapanondro efa tonga taona izy ary fananana kopia raha voateraka izy koa entanantsika rehetra fa samy anatanteraka an'izay mitentena fatratra ny fokotanin'ny fiofio raha vao fahavaratra ny andro manoloana ny fahadobona zay mahazo azy ireo satria voasokajy ho isan'ireo fokotany iva ity toerana ity nisy ny fanentanana nataon'ny lehibe ny fokotany amin'ireo vahoaka ao antoerana mba samy anadio ny tandrify azy amin'izao fotoam-pahavaratra izao efa mihoatra ny tsy tokony izy tsony ny toetrandro am'izao fotoana izao ary angamba rahantsika mahita fa reny amin'ny pofity no manary ny rano rehetra avy aty amin'ny folo fokotany manomboka avy any mahavoky atsy mahavaratra juska aty fifio ka raha ohatra ka tsy voadio ny tanànatsika tsy voadio reo kanalina reo de dobo foana asika ko zaho manentana hoe diovo ny kanalina nareo diovo manodidina anareo ary kapao zy zavatra manelingelina ohatra ny hazo sahala am'izany amafiso ny trano dia mahaiza mandamina ny rehetratra zay tokony atao ohatran'izany ny trano tsy de azo lozana satria ny ratsy tsy kely lalana ifarana ity ny taona ho avy ny taona vaovao 2024 ka nitondra teny firarintsoa ny vahoaka ao amin'ny fokotany zay adidiny ny lehibe ny fokotany ny fiofio tonga ny saramanitra miarabasandra koa izahay tratran'ny oely isika manakavy ary eto dia mirarosoa samy tratran'ny farany engana isika manakavy samy tratran'ny taona 2024 anao fety sambatra isika amafisina ny fiambenana ao amin'ny fokotany ny fiofio isoroana ny tsy fandriam-pahalemana fa maro ny olona manararoatra amin'izao fotoam-pahavaratra sy fety sahala am'izao ho iatrany ny fanazavana averina vakina amintsika indray ireto filazana izay voaray ireto fisaorana Andriamatoa Rakotoarivony Alain Asiramatoa Rahantalalao vadiny ny zanaka amanjafy rehetra ny fianakaviana iray manontolo dia maneho etona ny fisaorana sy fankatelemana ho anareo namana sy tapaka sakaiza ary ny fokon'olona tsy akanavaka izay tonga nampahery nampionina sy nampahery tamin'ny fahalasan'ny ava-malalanay tompoko lahy Rakotoarivony Fabien nantenaina hava-malalanay izay tsy fonay ialana tsiny ho an'izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra Andriamanitra manakare-pahasoavana ne no amaly soanareo sy anome ny tsara ho atsika rehetra ny filazana avy ao amin'ny université ny Mahajanga kosa no ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomen'ireo mpianatra voakasiky ny conseil de discipline na ny codis tao amin'ny université ny Mahajanga dia iangaviana izy ireo mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny secrétariat ny présidence kakal izany dia mba afana mandefa ny vali ny codis amin'izay rehetra voakasika izany marine fa tsy maintsy alefa lettre recommandée amin'ny postra ny vali ny ireo codis ireo fa tsy azo raisina antanana izay no kasikiny fa ny tontolo ny tsy fandripahalemana kosa ny eny amin'ny melohany diratsika amin'ny vaovao manaraka dia omenatsika indray ny filazana izay misy ao amin'ny teknisiana ao ambadika ao
Araka ny fanapahan-kevitra noraisiny filakevim-pitantanana ny université izay nivory tamin'ny voalohan'ny volana desambra taona 2017 dia ilazana ny lehibe ny toeram-pampianarana ny mpampianatra pikaroka ny mpandrara ary ny mpianatra eto amin'ny université ny Mahajanga amin'ny fahavalon'ny volana janoary taona 2017 no voatondro iverena ny fampianarana afaka miatomboka amin'ny faharoambin'ny volana desambra taona 2017 ny soutenance sy stage na izany aza dia mbola tsy afaka miditra ny toerafinenana ireo mpianatra raha tsy vita ny fanarenana ny fotodrafitrasa natao teto Mahajanga ny 4 volana desambra taona 2017 manao nisy ny eto ambany ny filohan'ny université ny Mahajanga professeur Rakotoarvony Andrianony Emmanuel sy ny filoha amin'ny filakevim-pitantanana ny université ny Mahajanga Andriamato Anlahy Zaza Olivier. Ny tontolo ny tsy fandriampahalemana no entsika manohy ny fotoan'ny fampahalalam-baovao amin'izao atoandro izao. Nitrangana tsy fandriampahalemana indray ny teny amin'ny distrikany Ambatoboeny ny farany herinandro lasa teo iny. Efa tonga teny toerana ny mpitandro filaminana avy ao amin'ny gendarmerie pirenena nandray antanana amin'ity raharaha tsy fandriampahalemana teny toerana ity. Ho arahantsika araka izany ny fanampanazavana arahantsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Mihamazovana indray ny asandalo any amin'ny distrika ny Ambatoboeny na dia eo aza ny paika dia efa napetraka ny gendarmerie pirenena miadidy iny faritra iny. Ny aliny fa 17 volana desambra lasa teo tany amin'ny tanàna ny Betaramamay commune ny Tsaramandroso ao amin'ny distrika ny Ambatoboeny nisehoana fanafiandalo tamin'ny fotoana io ka nisy tamin'izay ny omby lasa nampandrehatra ny zandary tany an-toerana ny ponina izay veromby tamin'ny fotoana io. Nandeha ny fanarandy ka azo ny zandary ireo omby ary naverina tany amin'ny tompony. Ireo jolahy kosa efa tafatsoka. Ny fandriampahalemana distrika Ambatoboeny zany dia nasina hetsika manokana raha tamin'ity faran'ny taona 2017 ity ka ny commune maromaro ao anatin'ny distrika Ambatoboeny zany efa misy anatiny manao savao mihitsy zao amin'ireo toerana maromaro ao anatin'ny Ambatoboeny ka tamin'ny aliny 17 hifoa 20 desambra tao amin'ny toerana antsoina hoe Betaramamay commune Tsaramandroso io district ny Ambatoboeny dia nisy dahalo folo manana fitaovam-piadiana basimborona anankiroa dia nanafika tamin'ny toerana io dia lasa tamin'izany ny omby miisa folo ka vao naheno an'io zany ny gendarme avy ao ambony mamy miisa 5 dia nanao fanarandia miaraka amin'ny bouclage moa fiteny azy zany hoe fanakanan-dalana amin'ny toerana tokony andanan'le omby zany dia atao ny fanakanana ny fanetra tamin'ny mpitandro filaminana zany tamin'ny gendarme reo dahalo folo lahy reo tafaverina amin'ny tompony zany ny omby miisa folo ary nisy naratra leo dahalo reo moa zany fa lasa nitsoka. Ny aliny fa 17 volana desambra ihany tamin'ny tanàna ny Mezimazavy commune Ambanivohitra ny Andranomamy amin'ny distrika ny Ambatoboeny hatrany dahalo 5 no nanafika nahazo omby 7 izy ireo tamin'ny fanafiana izay nataony. Nandeha avy hatrany ihany koa ny fanarandia nataony mpitandro filaminana tany amin'ny tanàna ny Ambaybobe ny aliny fa 17 volana desambra io. Tratra ireo omby ary tafatsoka ihany koa ireo dahalo ireo. Amin'ny aliny 9 desambra hifoa 17 tao amin'ny toerana antsoina hoe Maizimazava commune rurale Andranomamy mbola district ny Ambatoboeny ihany dia nisy dahalo 5 nanafika tamin'io toerana io dia nahazo omby 7 amin'ny toerana ampasitapaka moa izay misy gendarme zany dia natao ny fanakanana zany tamin'ny fa 17 desambra zany daty io amin'ny toerana antsoina hoe Ambaybobe zany sy ampasitapaka moa samy misy gendarme izy ireo fa nandalo taty Ambaybobe zany reo dia azo koa le omby 7 zany nitsoka le dahalo nitondra n'io omby anaky 7 tafiverina amin'ny tompony zany le omby anaky 7 tamin'io 17 desambra io. Tokony hampandrehatra ny mpitandro filaminana ireo olona sendra ny asandalo ary efa misy ihany koa ny laharana maitso 7 afana miantso ireo zandary ireo tsy andoavam-bola io antso io. Ny tsara ho marina eto zany dia mbola fanentanana eo any vahoaka zany ho antsika vahoaka
satria ny ahafahany gendarme manao fanarahandiana fanakanandalana an'ireo daly ireo dia ny vaovao avy amintsika fa aoka itsika ny zavatra mahazatra atsika aty Mahajanga monko dia manao sakalava veromby very le omby mbola tadiavina tsendrika aloha tsakaraina efa tsy hita zany zay vao mampandreny mpitandro filaminana dia mahatonga an'le fahatarana eo amin'ny fanarahandia fa vatany vao mitranga le zavatra zany na vao misy olona ehina dia tonga dia fa mampandre amin'le numéro vert 119 dia gratuit zany mianjo ny 119 dia malakilaky ny fampandrenesana amin'izay fotoana zay dia malakilaky koa ny intervention. Ezaka hatrany ny mpitandro filaminana anao ny asa eo amin'ny fampandre-pahalemana izay indrindra fa amin'izao ankatoko ny fety izao. Izay no kasika ny tsy fandriam-pahalemana fa nanao tatitra ihany koa ny talemparitra ny fambolena sy ny fiompiana eto an-tampon-tanàna ny Mahajanga amin'ny Zavabita tamin'ny taona 17 sy ny vina izay vinavinaina ho atao amin'ny taona 20 izao. Raha ny zavatra hita dia maro isan-karazany ireo foto-drafitrasa izay vita tato amin'ny faritany Mahajanga sy teto an-tampon-tanàna ny Mahajanga raha eo amin'ny tontolony fambolena sy ny fiompiana izay. Hoarantsika ny fanampanazavana iaratsika amin'ny Aldo Rakotoarlala. Tratra ny tanjona teo amin'ny fanatanterahana ny programa ny ministera ny fambolena sy fiompiana raha ny sampandraraparitra tetoboe no resana tamin'ny ity taona 17 ity. Ho an'ny sehatra ny fambolena manokana maro ireo foto-drafitrasa efa natsangana toy ny fanamboarana ny banque de semence sy ny fanamboarana barrage. Teo ihany koa ny ezaka natao mba hampiakarana ny vokabary eto amintsika. Ny taona 17 raha ho anay manokana tato amin'ny sampandraram-paritra dia zaho aloha zany afaka miteny hoe tratra ny tanjona satria ny rehetrarehetra ny activité izay napetraka tao amin'ny PT-anay dia efa vita tamin'ny herinandro iny ny rapport annuel izay nalefa tany amin'ny ministera. Raha tsy teny aho zany fa nisy an'ireo fanavoazana asa travaux ngezangeza satria ny tanjon'ny ministera dia hoe 2020 dia tokony ho avoroeny ny vokabary eto Madagasikara ary hoe Madagasikara Grenée de l'Océan Indien ka sika ato amin'ny faritra Boeny zany anisany nametrahana foto-drafitrasa maro tamin'ity taona ity satria tsy maintsy manaraka ny teknika zany ny fambolem-bary mba ahafahana magnatratra ny tanjona ka noho izany dia maro ireo foto-drafitrasa izay natao taty amin'ny faritra Boeny. Raha sy teny aho ny fanazariana n'le makomaro voay izay hitantsika ombeombeny tamin'ny tele ngamba maromaro ny tsesy ny asa izay natao izay anisany nisy asa goavana raha sy teny aho tao amin'ny secteur 6 dia nisy foto-drafitrasa maromaro mandeha any amin'ny loha anankefatra ny tao amin'ny secteur 6 amin'izao tsika miresaka zao dia efa presque efa vita ny asa. Nisy ihany koa ny barrage roa lehibe izay natao tao Bekobay tamin'ity taona ity dia ny ao Masokoenzy sy Maintomaso izay anisany efa natrany taona maro sy nisy fanazariana dia vita zany tamin'ity taona ity. Tsy natao mban'izay rehetra izay ihany koa ny fampandrosoana eo amin'ny sehatry ny fiompiana efa tratra ihany koa ny tanjona. Eo amin'ny lafin'ny fiompiana indray moa zany dia tratra ihany koa ny tanjona satria raha 5.20 isan-jato ny tanjona ny vaksiny dia efa tratra zany tamin'ity taona ity. Dia anisan'ny fanatsarana ihany koa zany ny fampitomboana ny personnel zany hoe fametrahana ireo chef sirel izay tsy nisy nandritra ny taona maro tany nivon'ny distrika rehetrarehetra tany dia tamin'ity taona ity zany no anisan'ny ezaka nataonay teo amin'ny lafin'ny fiompiana ny fampitomboana ireo chef sirel zany hoe chef circonscription izay miasa any amin'ny distrika tsirairay ihany zany dia efa feno tanteraka zany ny distrika anankienina tamin'ity taona ity misy ny chef sirel dia amin'izao fotoana zao zany efa manomboka mampiditra ny chef de poste isaky ny commune indray izay amin'izao fotoana zao. Tsy maintsy manaraka ny teknika eo amin'ny fambolem-bary isika mba hahatratrarana ny tanjona izay napetraka ny ministera. Efa miditra tsikelikely eto amintsika araka izany ny teknika fambolena izay hoentiny papri izay fiara-miasa avy any ivelany. Omendanja avokoa ny voly rehetra izay mampalaza ny faritra Boeny
toy ny volo-katsaka, volo-voanjo, blakaizy ary ny volo-vary. Azansika hatreo ny mikasika ny fambolena sy ny fiompiana izay fa eo amin'ny ady amin'ny kolokolo kosa dia nisy ny etsika izay no tanterahany Transparency International teto an-tanàna ny Mahajanga sy tany amin'ny distrika ny Marovoay ny ady amin'ny kolikoly sy ny tamerinandraikitra ho an'ireo mpiasam-panjakana no tanjona ho an'ny ity atrikasa izay nokarakarainy Transparency International tamin'ny alalany ireo tanora teny amin'ny distrika ny Marovoay ity androany no nanaovana ny tatitra ny zavabita ho an'ireo tanora ka tao amin'ny trano ny industrie sy ny varotra no nanaovana izay tatitra izay ho arahantsika ary ny fanampanazavana. Tanora misy 570 avy any amin'ny distrika ny Marovoay no nahazo fiofanana mikasika ny ady amin'ny kolikoly sy fanentanana amin'ny tamerinandraikitra ho an'ny tompon'andraiki-panjakana sy ny tompon'andraikitra eny an-toerany. Ny andro ny zoma fa 7 ny volana Desambra taona 17 ka tao amin'ny tranobe ny varotra sy ny industrie no nanaovana ny tatitra ho an'ireo tanora izay no karakarainy Transparency International. Nametrana ny ady amin'ny kolikoly any fotony ary indrindra koa ny fitakiana ny tambenandraikitra amin'ireo tompon'andraikitra izay tokony anatanteraka an'izay. Zay zany ny atrikasan-drany ary ny nanaovana ny tatitra inona ny vokatry ny asa ary inona ny zavatra vohitra tao anatin'izay. Zay ny tapany voalohany. Tapany faharoa dia ataontsika amin'ilay teny fahafantarantsika ny teny mazatra hoe forum, zany hoe sehatra faharoa izay afala miresaka sy mitafatafa resaka manodidina izay resaka kolikoly sy ny resaka tambenandraikitra izay tompoko. Ny fanentanana ifotony ady amin'ny kolikoly no nataony ireo tanora avy any amin'ny distrika ny Marovoay ireo. Ny tanjony dia mba amoanana ny kolikoly eto Madagasikara fa indrindra ny ato amin'ny faritra Boeny. Averina vakina amintsika indray ity filazana izay voaray ity fisaorana Andriamatoa Rakoto Arvony Alain sy Ramatoa Rahary Lalao vadiny sy ny zanaka manjafiny rehetra ny fianakaviana iray mantolo dia maneho etona ny fisaorana sy fankatelemana ho an'ireo namana sy tapaka sakaiza ary ny fokon'olona tsy ankanavaka izay tonga nampahery nampionina sy nampahery tamin'ny fahalasan'ny ava-malalanay tompokolahy Rakoto Arvony Fabien nantenaina izay ava-malalanay tsy fonay ialana tsiny ho an'ireo izay tsy tratrantso no ny afenondrano be loatra. Andriamanitra manankari-pahasoavana no anome soa atsika sy anome ny tsara ho atsika rehetra. Ny filazana avy ao amin'ny université ny Mahajanga kosa no ny fahatsapana fa misy diso ny adresy nomeny ireo mpianatra voakasiky ny conseil de discipline na ny codiste ao amin'ny université ny Mahajanga dia iangaviana izy ireo mba anatitra ny adresy marina sy mazava ao amin'ny sekretariat ny présidence kakal. Izany dia mba afahana mandefa ny vali ny codiste amin'ny izy ireo tsirairay avy. Marine fa tsy maintsy alefa lettre recommandée amin'ny postra ny valiny io codis io fa tsy raisina antanana io no filazana avy ao amin'ny université ny Mahajanga. Iny ihany koa no hamaranantsika ny fotoan'ny fampalalam-baovao amin'ity atoandro ity. Isaorako anao nanaiky nampiatrano anay ananaraka hatramin'ny farany ny fotoan'ny fampalalam-baovao. Isaorana ihany koa ireo teknisianina sy ireo mpanao gazety izay nahandrona masaka nafahana nanolotra ny vaovao tamin'ity atoandro ity. Mametraka ny veloma mandrapitafa ho atsika rehetra ny tokantrano any. Veloma tompoko.